Lehilahy tsy tiako mihitsiny an, dia nefa izy niarahako any an, dia za indray nefa nifoty ireny avy eo, nefa izy tsy tiako tamin'ny voalohany, fa ilay za nifoty ireny efa tia anazy. Nitomboan'ilay izy sipa namako izy an, dia nisaraka zareo sy ny namako dia nadaladalainy teny aho, dia za konko Mba mba nadaladalainy teny aho e, dia avy eo avy eo izay tsy izy avy eo izany nanapa-kevitra hoe hay andeha hihaona aminazy ihany aho izany, dia ilay izay nihaona iny nefa lasa ohatran'ny lasa nitohy ilay fiarahana, dia lasa tia anazy aho, dia nefa après izaho indray no tsy tiany. Dia pendant izay quatre mois niarahana izay aho dia dia tsara be ny fikarakarana anà, nahazo ny rehetra rehetra izay zavatra notadiaviko tao koa hoe tsy hitako tany amin'ny sipako hafa tany angambany aho, dia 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 izay angamba no mety tena nankarary ny foko hoe après après hoe hoe tampotampoka teo dia to dia nisaraka to dia tsy niresahana intsony aho nefa izaho tsy tia an'izany sady tsy zatra an'izany. Dia tao anatin'izay quatre mois izay niaraka izay aho bevohoka tampoka bevohoka tampoka dia tsy maintsy nalana ilay zaza. Dia ohatra izany tamin'izay hoe nalana ilay zaza izay dia nanao ahoana ny réaction-ny satria ianao ve efa tia aloha tamin'izay? Tamin'izaho bevohoka an'azy ie efa tiako izy. Dia izy nanao ahoana de son côté? Humm izy aloha teo anah e, izy teo izy, izy koa tsy tsy nikoropaka be, teo izy ho anah izy tsy nan tsy naninona izy e, fa hoe bevohoka zany, de ie, de nandray ny responsabilité-ny izy autant que hoe izy nitady an'le zaza. De teo ve izy tamin'le moment nanalana an'le zaza sa nanome moyen hanalana an'le zaza fotsiny izy? Tsy teo izy fa nanome moyen. Dia sahinao ve no miteny hoe tia anao izy izany? Mety hoe c'est pas la première fois izy no nanao bevoka zanak'olona. Taminà zao izy nanome vola fotsiny hoe nanome hoe hoe ty ty zao dia ty zao dia efa ampy anà zay. Izany hoe mi-se contenter amin'ny Ie. minimum izany ianao satria Ie. mitoetra hoe tia anazy. Za amin'izao aloha ilay izy tena efa minimum tanteraka e, naninona ianao no tsy teo fa mody omena vola fotsiny dia zay ianao vao amin'izao ilay izy efa tsy mety intsony fa raha tamin'izany ilay izy nety satria mbola tsy nahay. Tamin'ny après an'izay problème izay aho dia mbola niarakaraka teny aloha izay niarakaraka teny. Dia avy eo fotsiny za nahatsapa be, nahatsapa amin'izay aho ohatran'ny nisy fiovana tamiko izy, ohatran'ny hoe lasa distant, ohatrohatr'izany. Dia nanontany an'azy aho dia nomeny valy birainginy, dia avy eo aho tsy tsy niresaka intsony izay. Janvier aho bevohoka dia avril angamba izay nanomboka tsy niresaka intsony. Za après an'azy tsy niaraka tsy tsy niaraka tamin'ny olona intsony aho après an'azy, tsy tsy niaraka tamin'iza n'iza mihitsy aho, tena tsy niaraka tamin'iza n'iza mihitsy aho fa nanomboka ni-depra amin'izay aho tamin'ny voalohany aloha ilay izy mbola ilay hoe hoe tena tsy mamaly anah intsony ity ohatrohatr'izany ohatrohatr'izany dia dia nanomboka narara ohatran'ny hoe nanomboka narary ny foko dia nandeha nandeha teny ny fotoana dia avy eo amin'izay aho ilay nandeha nanomboka niverina nivavaka be niaraka dadanay sy mamanay. Dia tsy nety ny tany amin'ny fivavahana, tsy hoe tsy nety moa izany e, fa tsy naharitra ela tany aho. Dia kelikely teo aho, avy eo aho tsy nandeha nivavaka intsony fa lasa lasa nisotro toaka foana amin'izay aho. Ohatr'izay foana no nataoko, ohatr'izay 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 foana no nataoko an, jusqu'à taty aoriana aoriana, taty aoriana aoriana vao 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 tsy nanao be an'ilay hoe tena nisotro toaka foana isan'andro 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 isan'andro. Fa ilay hoe izaho mivavaka tsy miteny aho hoe tsy nisotro toaka an. Fa nisotrosotra any aho fa tsy mbola tsy mbola hoe tsy mbola hoe tsy mbola hoe tena le misotro be dia be ireny fa après an'ilay izaho nivavaka mihitsy après an'izay après an'izay ohatran'ny tsy nandeha hivavaka izay intsony aho an, nanomboka nisotro toaka foana ilay mirevy foana izay sy ny namako ohatrohatr'izany foana. Dia tamin'iny indray aho no tena hoe tanatina dépression be mihitsy satria nazara lasa kely be. Dia misotro toaka foana aho, misotro toaka foana aho, dia mitomany foana aho. Dia nandritra an'izay nisotro toaka, nivavaka izay, nanana sipa ve ndry? Humm, tamin'izay ilay nisaraka ilay tamin'ilay avril aloha dia tsy nanana sipa mihitsy aho jusqu'à avril avril 2023 an, dia juillet 2024 aho vao niaraka tamin'ny olona. Dia izay aho vao niaraka tamin'ny olona. Dia nanana sipa ihany aho ka fa avy eo koa izay sy ilay sipako ireny nisaraka. Tena tia ndry ve le sipa ndry sa natao niezaka hoe niarahana aloha atao pansement? Aza konko dia iny lehilahy anakiray iny foana no eritreretina fa mba manorina vaovao any amin'ny fiainana any amin'ny olon-kafa indray dia nefa ilay tany amin'ilay olon-kafa nanorenana fiainana vaovao koa ohatra manana ihany dia Sady tsy dia tena tiako koa sady zareo e. Zany hoe tsy pansement zany no nataonao-ndry hoe nanakiana Aa hoe tsy pansement. tenter nouvelle chose Ie. fa tsy mety ery dia mba hanatri- Ie. Amin'izao ve ndry maniry hifamerina amin'ilay olona? Mbola maniry hifamerina aminazy foana foana anie hatramin'izay jusqu'à hatramin'izao e. Na za niaraka tamin'ny olon-kafa ary anie mbola izy foana ny safidiko e. Fa miandry anazy aho. Fa tsy miankina aminà ilay izy fa aminazy. Dia raha ohatra zany ndry hoe raha hitany ity ka mety hoe fantany ny histoire-nareo. Dia iny ny zavatra tiandreo tenenina anazy. Raha hitanao ty a, dia mbola tia, mbola mbola manaiky mifamerina aminao aho, dia e, vonona niova ny ahy satria ataoko hoe fantako hoe mety nisy tsy nety nataoko any tao na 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 ataoko hoe na tsy nety nataoko, tsy hoe tsy nety nataoko aho fa fombako tsy tianao dia afaka ovaiko. Dia zay.